Alefa! Efa mafy anie ny manjo ny vahoaka e! Nareo ve dia tsy afaka niaro tena? Za vonona raha hamono nareo. Za vonona raha hamono nareo. Efa mafy ny manjo ny vahoaka e! Dia arovy ny tenanareo fa miaramila anie nareo e! Na inona na inona ataon'ireo tsy manana tanam-polo ireo, arovy ny tenanareo fa miaramila nareo fa aza darodaroina ohatr'izao izy. Ny zavatra ampiasainay dia zavatra namparitahana an'i zareo. Efa izay ny atao hoe fa hoentina izy io. Zao, mba jereo zao eveka azafady. Nene, fantatro e. Asida zao. Fantatro zao hoe. Asida zao. Eta. Simba zay rehetra rehetra. Fa arovy ny tenanareo fa nareo fa reo anie tsy manana n'inon'inona hiarovany tena sy anambarany ny fahoriany e. Anambarany ny fahoriany e. Nahoana nahoana? Raha zay tsy zavo zao ny zavatra misy. Eny zavatra voka-javatra noho nataonareo sa tsy avelanareo haneho ny hevitry ny tanora? Vokatry ny ataonareo zao. Nareo nefa niaro tena amin'ny herisetra. Miaro tena amin'ny herisetra ahoana zay? Nareo hiaro tena amin'ny herisetra ny vahoaka efa tena tsy manana natao inona Zao ny ataony nataony manimba zavatra ohatr'izao. Arovy fotsiny ny tenanareo a. Dia izay azonareo samborina manao zavatra tsy mety, alaivo, alaivo dia sambory izy. Fa aza anaovana herisetra izy aloha, ataovy ny fitsarana azy. Isa 1. Avoaina tsika ka vita mpanao gazety koa ny Ialahy mihitsy zao vao vidy vola amizao. Inona ny ataon'ilay aty? Ha? Tena nanakorontana an'ilay tamin'ny Polisy ao anatin'izay. Vaky nandositra ny polisy tety Anosy tety. Fitondram-panjakana, inona ny ataonareo anay, inona dikan'io zavatra ataonareo e? Vonoy ara, vonoinareo e, vonoy, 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 vonoy ara, vonoy, tena vonoy, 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 tsy maninona fa vonoy, alefaso. Fahafahana maneho hevitra an-kalalahana, tsy misy teritery, tsy misy fampiasana hery famoretana. Ny antony hitolomanay dia zavatra tsotra, tokana ihany, miala amin'izay ianao Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina sy hatramin'ny fakany satria nanomboka tamin'ny nandraisanao ny fitondrana dia mitotongana ny fiainan'ny Malagasy ray manontolo, tsy vaky volo. Potika ny tanora Malagasy satria tsy misy asa endrasana. Tsy misy zavatra antenaina tsony. Misaotra tompoko. Zay koa za mba hiteny kely e! Ao anatin'le hoe mampitandro filaminana satria fanehoan-kevitra ny eto Madagasikara dia mba iriko indrindra izao video izao raha ohatra ka mba hitan'ny ambaratongan-drafitra tsirairay satria nahoana? Ny eto Madagasikara ny hoe mpitandro filaminana dia misy ihany koa ireo hoe maneho hevitra kanefany rehefa tena atao ny jeu an'ilay izy herinandro izay tsika teto ohatran'ny lasa fahafinaretana ho antsika rehetrarehetra ny hoe sasany torahana dia ny sasany mitoraka. Sasany manapoaka, ny sasany anapoahana. Dia tsy hita ihany hoe inona izany no tena marina. Fa tena hoe par raisonnement fotsiny izany hoe ilay zavatra tokony hatao. Maninona moa izany raha tonga dia hoe raha ao Ambohijatovo no tena tian'ilay mpanohatra rehetrarehetra na ilay tian'ilay olona anehoana hevitra, maninona izy raha avela miditra malalaka ao? Fa tsy hoe any amin'ny périphérique izy an, tohananao, enjehanao hatrany anaty elakela-trano izy, dia ny raison dia ny hoe Manohana fifamoivoizana e, tsisy ivarotan'ny olona e. Azo azo atao tsara tompoko ny mivarotra raha ohatra ary ka mihetsika ao Analakely ny olona rehetra rehetra. Azonareo atao tsara mi encadrer, miambina an'ireo mpivarotra rehetra rehetra ireo. Zay no tokony ataon'ny mpitandro filaminana fa tsy hoe empêcher-na le olona tsy hiteny, empêcher-na le olona tsy hifaneho hevitra sy ny ohatr'izany. Matoa nge izy maneho hevitra dia nisy zavatra tsy mipetraka tao e, misy zavatra tsy nety tao. Dia maninona raha mba manaiky fotsiny hoe zay aloha zany dia le empêchement zany tsy tokony atao fa hoe. Avelao izy haneho hevitra ao Ambohijatovo fotsiny fa tsy hoe sakanana. Fa misy ve ny sasany ary maneho hevitra ary amin'ny sisiny ary tsy sakanana dia ny sasany nefa sakanana. Io mitovy foana an'io na hoe eto ary izay any andeha hilahatra na any Analakely ary izay misy olona hoe voatotohana foana fa maninona izany raha ohatra ka hoe avela fotsiny izy mandeha mankao tsisy korontana izany io rangahy raha ohatra ka hoe tena miasa amin'ny maha mpitandro filaminana azy izy a. Donc tsy tokony hoe hisy fanapoahana bombe izany fa Encadreo tsara fotsiny le olona hoe tsisy mahazo miopiery, tsisy manakorontana sy ohatr'izany an, de milamina io, de rehefa zay de efa mba manan-jo daholo ny retraretra an'izany fa matoa ireo olona ireo nge mitaky de tia an'i Madagasikara daholo e, fa tsy hoe fitia ireo olona ireo mba manana ny asany daholo any amin'izay alehany any, fa hoe rehefa tonga aty aloha zany zao an de ho an'i Madagasikara tsy adala akory ireo razambe antsika tamin'ny 72 an, nanao ny haintso zavatra ho an'i Madagasikara. Fa efa hita ve fa zavatra tsy mety dia mbola ho ekena ihany. Aza mba atao an'izany ilay izy fa aleo fotsiny izay mba haneho hevitra dia izay e. Misaotra tompoko. Sakafo malalaka fotsiny Ambohijatovo izany e. Aleo mba haneho kely ny vahoaka malagasy e. Hetsika ho an'ilay vahoaka zaraina vola eny Antsonjombe zany za amin'izao fotoana izao, androany nareo mahazo 1000 fa rahampitso nareo tena maniny tsy mihinan-kanina dia mba tongava saina e, aza amidy aza amidy ny fanahinareo, dia mitodika ho an'ny mpitandro ny filaminana ihany koa izahay vahoaka, ny vady aman-janakareo vahoaka dia mba miverena aty amin'ny vahoaka fa dia rarafanareo zay, vonoinareo zahay, tifirinareo zahay, mba tongava saina e. Mitaky ny fahafahana, mitaky ny hoavin'ny zanakay dia mijoro amin'ny fahamarinana hatrany izahay. Mitaky ny fialan'i Rajoelina, miala Rajoelina tsisy hatak'andro.